Ankavaliana tandray hito plasy tompoko vavy no hitsidihana an-tokantranonao amin'izao alahady alina izao, hatolotra antsika isa-tokantrano ny arahaba ary asaina mpanajanontsika hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Fanadidiana voalohany hiarahantsika amin'n'ity hariva ity ny tolon'ny taranja baolina lavalava, ny tafiennatra indray ny taranja baolina lavalava tamin'n'ity atoandro ity satria dia tsy nisy ny lalao de tsy mikianja ny malakama andro faharoa amin'ny fidinany tompondakan'ny ligina analamanga noho ny atao hoe tsy fahatongavan'ireo mpilalao no antony izay tsy nisy ny lalao zay nisy ihany moa ny tonga teny toerana fa noho ny taotra dia tsy nisy ny lalao. Hofitinina aminao ho anatin'ity fanadiadiana ity ary ny zava-nisy tetsy amin'ny kianjan'ny malakama tamin'n'ity androany ity. Amin'ny valora sasany maray eto amin'ny kianjan'ny malakama, tomefolona manoloana ny vavady tonga hijery baolina miandry ny fisokafan'ny fivarotana tapakila. Ato anaty kianja dia efa mipetrapetraka avokoa ny fandaminana isan-karazany miandry ireo mpilalao. Amin'ny sivy ora tsy mbola misokatra ny vavady ary mbola tsy namidy ny tapakila. Nandeha ny resaka teto malakama fa matahotra ny ilalao refolevana izay nilaza fa nahazo taratasy avy amin'ny malagasy rugby. Votoatin'ny taratasy io dia nisazy enjana ho an'izay mandray anjara amin'ny ilalao karakarain'ny ligina analamanga io. Nandeha tsy akijanona ny fampiresahana tamin'ny refolevana sy st ambondrina sikosy fa ny fandaram-potoana voalohany. Ny afarany tsy niomana ny ilalao mihitsy ny rotota rehefa nifandrirahira nandritra ny fotoana maromaro. Taorian' izay dia nisy ny fivoriana maika izay niarahan'ny ligina analamanga sy refolohana folevana. Nifanaiky ny rotota fa ny ligi no ibabo ny sazy amin'ny malagasy rugby ka hitsakilan'izay dia ilalao refolevana. Nisy arak'izany nisony nifanarahan'ny rotota nampidirina ary ireo mpijery taorian' izay fa hanomboka ny lalao. Savonieris tropikala sy IRC indray teto no hiakatra kianja. Ilalao zahay ho ny savonieri tropikala raha misy mpifanandrina aminay vonina eo. Nanaiky izany ny IRC ka lasa niantso ny namany. Indrisy anefa fa tany dia sambo miletika raha namana ka tsy niverina tao malakama matsony tsy raikitra indray izany ny lalao faharoa. Niditra teo amin'ny fandaram-potoana fahatelo izay lalao ifanandrina ny USA-nakady fotsikopa. Samy vonina ny ilalao ny rotota ka dia nampidirina indray ny mpijery tonga marobe. Indrisy anefa fa dia tsy nentiny lalao indray akady fotsy tany amin'ny minitra farany. Teo amin'ny fandaharam-potoana fahaefatra farany vao hoe horaikitra tanteraka ny lalao izay kiatrohany TFE manakasina sy ny Stade Olympique de Limirna. Efa niakatra teny ambony kianja mihitsy ny TFMA. Akory anefa niakagany rehetra fa tsy nentiny lalao indray ny SOE na dia efa niditra tao anaty efitrano fisoloan'akanjo aza. Farany rava tanteraka ny fandaharam-potoana ny legina analamanga tamin'n'ity androany ity. Tsy nisy lalao mihitsy nodimaina tamin'ny kasosorany ireo mpijery marobe tonga dia tsy malakama nitaky ny hamerenana ny vidimpidirana izy ireo. Rehefa nandamina sy nanazava tamin'ny mpijery anefa andriamatoa Andry Ravelo Jaune filohan'ny ligina analamanga dia nilamina ihany ireo mpijery ary nody tamin'ny mpilaminana. Feiny fahafahambaraka fanoroany sady izay ho an'ny taranja baolina lavalava tamin'ity taona 7:30 ity. Ny mpijery hatrany aloha no maty antoka mizaka ny tseran'ny aina amin'ny tsy fifanarahana eo amin'ireo mpitantana ity taranja ity. Na inona fanazavana omena na inona enatra lehibe ho an'ny tontolon'ny taranja baolina lavalava ny tsy fifanarahany eo amin'ny samy mpitantana dia ny malagasy rugby sy ny ligina analamanga.